Atolotry Tadla, Benji, Tovla, Quincy. Zay mahatsapa fa milovaina le toetsaina manao hoe ka. Zay mahatsapa fahasimbany manao hoe ka. Ho an'izay vonona ny hanova manao hoe ka. Ho an'izay vonona ny hiova manao hoe ka. Hoenonao isan-kerinandro eto amin'ny Radio Nasionaly Malagasy. Eka. Tontolon'ny tanora sy mozika iainany. Okay, Kolontsaina mainty. Rakisinday le vibe te Big. mampifaly. Tadla. Eo ary. Bandy bandy. Manaraka hatrany ny Radio Madagasikara ianao amin'ny alalan'ny 99.2 FM, sabotsy aprem, tonga soa eto amin'ny fandaharana Eka. Zay mahatsapa fa milovaina le toetsaina manao hoe ka. Zay mahatsapa fahasimbany manao hoe ka. Fa zay vonona ny hanova manao hoe ka. Fa zay vonona ny hiova manao hoe ka. Zay te handrava ny habadoana manao hoe ka. Zay te handrava ny hakamoana manao hoe ka. Zay miady ho an'ny fandrosoana manao hoe ka. Fa tsy andro fahalavoana vao Quincy Quinga sy tovolahy manao ping pong eo amin'ny micro. Jimmy Boy eo amin'ny lafiny teknika miaraka amin'ny ekipa rehetrarehetra ny RNM. Ya, miarahaba ny mpihaino rehetrarehetra manerana ny Nosy, atsimo, avaratra, andrefana, atsinanana, sy manerana an'izao tontolo izao satria marihana moa fa ho an'izay tsy afaka mihaino ny fandaharana dia misy ny famerenana ao amin'ny pejy Facebook ny Eka. Ya, androany tsika hiresaka rap gasy satria izay moa izany ny mozika voizina eto amin'ny fandaharana. Efa nambara teny amin'ny pejy teny ihany momba ny ilay playlist anankidimy izay ahodina eto amin'ny RNM isam-bolana. Anombohantsika an'izay playlist izay avy hatrany a, vokatra anankiray avy ao amin'ny Das Records, Anonyme miaraka amin'i Kalidas sy Malma Martiora, izay tsy kopy manontany. Oh yeah. Let's go manontany. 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 Oh God. Oh let's. Uh-huh. Oh yeah. Fiainana ty ady, torela de mitady. Tsy mila fanontaniana miandry ampandriana ny amin'ny hoavy. Kokoela fa mila to, zay miketrika mahita ny soa. Fanadina mamay, mila zana cowboy, cowboy, cowboy. Money, money, Let's go manontany. Let's go manontany. Daddy, daddy, Let's go manontany. Money, money, Let's go manontany. Let's go manontany. Daddy, daddy, daddy. Let's go manontany. Ie, tohizantsika eo ihany izay playlist vazo mihodina izay a, fa andao a hihaino an'ity sombin-dresaka nifanaovan'ny tovolahy tamin'ny Vanga, izay tsy iza fa directeur ny CNEM na Centre National de l'Enseignement de la Musique et de la Danse eto Madagasikara. Vahiny miaraka amintsika androany Monsieur Vanga. Vao vetivety nisy fotoana hitako tany anaty ohatran'ny conférence resaka album Psychopasy. Dia ohatran'ny nandray anjara tany Vanga. Androany indray ianao hitako mandray fitenenana ato amin'ny International Reggae Day. Tonga dia ao anatin'ny kolontsaina rehetrarehetra mihitsy. Hein? Vanga zany eo foana rehefa misy kolontsaina andoharano na le hoe roots e, eo foana. Inona izay roots izay zany eto amintsika raha hoe raha resaka mozika aloha no resahana zany aloha? Ankoatran'ny hoe ny mozika eto an-tanàna satria misy eto amintsika koa misy an'izay hoe mozika izay fa ny mozika mainty zany ny voizin'ireo mainty no omena vahana kokoa satria maninona? Mazàna foana hoe izay zavatra avoakan'ny tandrefana rehefa miteny tsika hoe tandrefana dia fotsy hoditra izay fa le izy zany ireo kolontsainy ny andevo tamin'izany no averina hoe tsy ohatr'izao isika raha tsy teo ireny mpialoha lalana ireny izay nanao vy very sy niantoka ny ainy amin'ny mahatonga antsika ohatr'izao ka ho tsiaro. Ho an'ireny tsy eto Madagasikara ihany fa ho tsiaro an'ireny nitotona fotsy, an'ireny kolosaina sy kolontsaina ireny dia atsangana izay haino aman-jery izay. Ah, zavatra anankiray tsara nitsipihanao teo dia ilay hoe mozika mainty, resaka ny lova avy amin'ny andevo sy ny anona tamin'izany, surtout ny mozika moa zany tsy dia afaka sarahana loatra amin'izay histoire ny esclavage izay satria be dia be ny mozika voaforona tao anatin'izay vanim-potoana izay zany tamin'izany. Eto amintsika nefa izay mot mainty sy andevo izay ohatry ny sarotsarotra ny. Le mainty zany tsy loko, tsy toe-bolo, hoe ngita vo-, tsy toe-bolo sy volon-koditra sy fihodirana le hoe mainty. Mazàna mantsy zay foana ny antsika fa le mainty a, le tolona zany. Ireo tsy mpanara-davana fiarahamonina le hoe anticonformiste sy marginal. Mozikan'ireny olona ireny zany fa rehefa miteny tsika hoe mainty tsinona de hoe lasa hoe volon-koditra zay de ngita volo de fihodirana fa le mozikan'ny tolona zany. Ny nahafantarako an'i Vanga aloha voalohany tany anatin'ny resaka plus hoe tany anatin'ny tontolon'ny rap hatramin'izay. Ahoana ny fahitan'i Vanga ny fivoaran'ny rap gasy? Zay zavatra izay efa amin'izao efa kolontsaina efa afaka atao hoe efa tafiditra ao anatin'ny fiarahamonina gasy ihany koa. Vanga ao anatin'ny Bogota ary mbola ao anatin'ny Bogota. Ny olona mantsy tsy hoe rehefa miakatra an-tsehatra ihany izay vao mirap fa misy fotoana izay fa ny ady ao anatin'io rap io izany mbola misy hip hop. Aleo izay hoe tsy rap fotsiny fa ny kolontsaina hip hop mihitsy mbola ao anatiny hatramin'izao. Ny fahitana azy lasa diso tsinjodiana hoe very repère le tanora amin'izao satria teren'ny lalàn'ny varotra. Izany hoe rehefa mahay manao tsianjery ianao dia mitaingina eo ambony feon-kira dia miova gadona sy filatro dia lazaina hoe rapy. Dia zay zany zao le fako kolontsaina mameno ny haino aman-jery, miala tsiny fa masiaka satria ny fako kolontsaina amizao mibedabe satria tsy le le fotodrafi-kevitra sy le hevitra nitondra azy taloha ny amizao fa lasa mivoana zany hany ka le taranaka aty aoriana lasa diso tantara. Dia ireny izany le henontsika amin'izao ireny no lazainy hoe rap sy reggae, tsy rap ihany an, misy koa ny hoe reggae sy rnb an, izay tsy izy mihitsy izany. Ka hiverenako hoe le tetikasa hanangana an'le haino aman-jery an, hiezaka ny hitsy tsikelikely an'izay fiheverana sy fitsaran'ny fiarahamonina ny zava-misy amin'izao. Ok. Ah, misaotra betsaka ny vangana fohy fotoana fohy niresaresahana kely. Mbola hisy moa ny fiva firesahana mivelabelatra kokoa eny amin'ny haino aman-jery any amin'ny manaraka fa izay aloha ny androany a. Ety amin'ny international reggae ety amin'ny zary ety misy anay amin'izao a. Boto radio tovolahy misaotra betsaka antsika nihaino. Mandra-pihaona teny farany Monsieur Vanga ho an'ny mpihaino. Teny farany a, rap tsy iniana, tsy atao fa iainana. Sombintsombiny ihany iny araka ilay voalaza teo aloha fa raha toa mahaliana anao ny hanaraka azy en intégralité dia manasa anao hitsidika ny pejy Facebook-n'ny ECA hanazavan'i Vanga misimisy kokoa ny tetikasan'ny Ministeran'ny Kolontsaina Hanokatra haino aman-jery natokana ho an'izay kolontsaina izay. Vazo mihodina manaraka arahantsika mandritra an'ity volana ity a. Gasy tsara extrait an'le compilation Chaos Drepano, rakikira navoaka maimaimpoana ho fampahafantarana miady amin'ny aretina drépanocytose. Izay azonao alaina maimaimpoana ao amin'ny site www.kolontsainamainty.com. Jimmy Boy miaraka amin'i Kalidas, Malma Martyr sy Helisoa. Haneran-tany milaza Gasikara mantsy taniko ity Malagasy izao mikalo azy Mitady izay mahakanto azy Haneran-tany milaza Tiako loatra ianao e Tsy misy toa anao. Lazain'ny aza hoe Dago sahirana. Tsy atakaloko ny hafa satria tsy azo itovirana. Paradisa tany na dia betsaka aza ny tomany. Fiadanana eto tsy ho lany. Hafa ihany misy anay satria lavitry ny ady. Tsy mitovy aminareo mandroso be ho tafady. Madagasikara tsy foko fa tsara. Tsy manam-paharoa satria tany manan-tantara. Mamiko, tiako loatra ianao e, tsisy hitovy anao. Efa hitako amin'ny télé, henoko amin'ny radio lava, reo hafa ankoatranao. Bomba lava paritao, karazana jolise, reo tsy miforafora maro an'isa e. Manimba anao, roantsy fa devoly e, Gasikaranay devoly. Malagasy zao mikalo azy, mitady izay mahakanto azy, haneran-tany milaza. Mahaleo tena miaraka amin'i Farah sy Tany Faya avy ao amin'ny label Mafianara. Za, za vavy midika inona aminao? Fahitako teto manambady tsotra izao. Steve Zer tsy fa misy sôsy nefa zay raha te ho tafa de mikira am paosy. Ka refa tsy ahy ny andohanao de esonao. Mbola manamafy hatrany ko de firinao. Tsika anaty findra vaovao. Za vehivavy aleo hitotra amizao eto. Za mba te ho lavitry ny sento. Aleo zay mba hiteny na izy na zaho. Za mba aleo ho tena sanatria hiankina aminao. Fa visio fa mafy io ilaina, izy ilaina, izy ilaina, mety amina, mety amina. Miakatra miakatra foana ny asa sanatria raha hiondrika amin'ny tany. Sendra lavo manantena fa indray andro any. Mbola hiarina ka mila tafana amin'ny tany, amin'ny tany. Miainga ambony ambany, miainga ambony ambany, miainga ambany ambony, miainga ambany ambony. Aza mihevitra hoe sipa dia malemy ity ilay tany fa hiafara metraka le momba anazy atao. Na misy blème ho azy sa tsy ho very zay. Navelanao io mahavita teny irery zay. Zatra mandalo sedra na io fanaratsiana zay toa mbola miova. Revolution Say Something ny miaraka amin'ny Quincy Benji tovolahy Dago Sound. Rehefa vibe de mampifalifaly. Mampifandray ireo plaque andohaita hatrany hatrany zay foana le paky. Zay foana le paky. Quincy. Cause you anazy les papi. Amin'ity verse ndray maka sy ndray mitoraka ity. I check the mic, my mic, aza mbola mioraky ndry. Ijijy indray aho ho an'izay miaina, ho an'izay manatsofina. Kalamina fotsiny ianao sao kofona, sao tonga fofona. Na plaque ianao, na fotsy ianao, na gasy na gozy dia tia misy cause mahatsara fantatrao. Mozika teny filamatra, marika efa manatambatra. Ny atsimo sy ny atsinanana, ny andrefana sy ny avaratra. Aza atao vato misakana, aza mitsipato lakana. Fa io tafo manakambana sy tokana ihany ny fakana. Hatramin'izay ka hatramin'izao mozika tsy manam-petra. Mampifandray ireo black and white amin'ny tany rehetra e. Say something, make it a revolution. The cheese fotsy mainty fa rehefa vibe de mafalifaly. Say something, make it a revolution. Mampifandray ireo black and 100% Records, BLZB, ny lohatenin'ny hira io fitia io. Toa anao ihany, ny vahiny no mitoetra sy miady, miady mandra-pandry, miady azo manohy fiainana ho avy. Samy manan'aina ary indray andro mety ho faty avy amin'ny tany, ary samy hody ho vovon-tany. Samy avy amin'ny teny tonga nofo, fitiavana nofy mahatonga nofy, ireo olon-droa mifamofo. Samy nateraka hiaina, miaina ry Tompo, mitsemboka fatratra miasa ary mbola mitombo, mitovy. Na voazarazara ny fomba, mandia tany tsisy lafatra na koa ary fomba, ny saina tsy hitovy. Kilema samy manana ny azy, nefa nariana saina mampanahy andanjalanja. Tsarovy tsara fa samy hitsinjanina fafa, aoka tsy ho voratsy fa hiarikasa. Tsy zarazara fa fitia natao lalim-paka, ary ny fahasamihafana no entina hanamafy. Aoka ho fitia io no handravaka ny zaridaina, io zaraina fa tsy ho fitiavan-tena. Izay ny masaka azonay natolotra androany a. Manome fotoana anao amin'ny heriny anio toy izao a, eto amin'ny Radio Madagascar 99.2 FM. Fitiavan-tena io, ndre toa anao anaty ady mafy jerena. Kolontsaina may. Atolotry Tadla, Benji, Tovolahy, Quincy. Zay mahatsapa fa milovaina le toe-tsaina manao hoe ka. Zay mahatsapa fahasimbany manao hoe ka. Ho an'izay vonona ny hanova manao hoe ka. Ho an'izay vonona ny hiova manao hoe ka. Ho henonao isan-kerinandro eto amin'ny Radio Nasionaly Malagasy. Eka. Tontolon'ny tanora sy mozika iainany.